saina anie izy izany e! Marc! Bary! Marc! Fa ahoana e? Toa mivalaketraka be ihany e! Miasa lesy ny saiko a! Fa ahoana e? Sandrine lesy a! Fa maninona Sandrine? Tsy mbola mahatsiaro tena lesy izy hatramin'izao a! Inona anefa no niseho ka nahatonga an'izao fahavoazana izao e? Tsy fantatro lesy fa feno rà nihosina tao amin'ny efitranony a! Dia nanontany azy aho dia izao. Raha inona lty izany e? Tsy haiko lesy a! Rehefa mahatsiaro izy izay vao fantatsika hoe inona ny zava-mitranga e! Hatramin'izay niarahanay sy Sandrine izay dia toa misy mampitahotra sy mampihorohoro matetika izy. Asa hoe nisy toy izany ve talohan'ny niarahanay sa tsia? Be ihany izay zavatra niseho izay fa ity indray mitoraka ity dia toa sangy mihoatra ny loha mihitsy ka! Inona ara niseho tao amin'ny efitranon'i Sandrine ka nahatorana azy toy iny e? Izao dia mbola tsy mahatsiaro tena sady toa hoe Dona ara-tsaina mafy koa no mahazo azy hoy ny dokotera. Manao ahoana Bary? Ah, Tsioro marina. Manao ahoana? Inona ny vaovao? Inona moa fa io Sandrine mbola tsy mahatsiaro tena io hatramin'izao e! Fa ahoana tokoa e? Fa inona ny seho tany? Tena tsy fantatro re e! Rehefa mahatsiaro tena izy dia izay isika vao hahalala ny marina. Marina aloha izay e! Fa ity mariko ity no tena mahampalahelo ako. Mitotototo ery lery. Tena tiany ange Sandrine e! Izany an! Fa ny mahagaga hoa dia. Dia ahoana? Humm! Ok ihany ka! Nahoana no tsy notohizanao e? Aa ok hoa amin'izao e! Fa misy inona e? Efa hoe avelao amin'izao hoa! Lozako ianao ka! Tena tsy azoko an! Inona ary ny saika nolazain'i Tsioro teo e? Ohatry ny hafahafa amiko izany ny fihetsiny. Ohatry ny tena tsy azoazoko ka. Eh! Inona ity mahavariana an'lah? Marc, ahoana lty e? Manao ahoana Sandrine? Ao lesy izy ao a! Tsy mbola misy fiovana e! Fa inona lesy no tena nahazo azy e? Dona ara-tsaina mafy lesy a! Dia ahoana? Ka zay no manahirana ny saiko ko! Raha ho sitrana izy dia mety misy fahavoazana kely mihitsy ny sainy. Ataovy resaka matotra lty e! Zay lesy a! Bonjour Marc. Bonjour. Ary maninona koa ty Tsiory e? Toa tsy toy ny isan'andro ny fihetsiny. Maninona koa ianao no tsy miteny? Tsy azoazoko mihitsy ny fihetsik'i Tsiory ty a! Marc oa! Aha! Ahoana? Azafady fa tena miasa re ny saiko e! Inona izao no mampiasa saina anao eo? Ianao ty koa ty Tsiory e! Na i Sandrine tsy mahatsiaro tena hatramin'izao io aza ve tsy hampiasa saina e! Mahagaga koa ty ianao ka! Maninona? Nga ianao tsy miasa saina kanefa zokinao anie Sandrine e! Ianao ve efa miasa saina aminy dia za koa asaina miasa saina toa anao? Tsiory a! Zokinao anie hoa Sandrine e! Marina izany kanefa samy manana ny anjarany e! Tsy azoko. Aa ka! Avelao izany ho any fa ndao aloha ento any amin'ny resto fa tena noana be mihitsy aho. Hum! Mbola maika hividy fanafodin'i Sandrine aho fa ity ny vola dia mandany ianao e! Za koa tsy hahinana ka! Aiza moa ianao no tsy hena be toa an'io? Sandrine no tsy mahatsiaro tena ka ianao no tsy hisakafo? Gaga aminao ty a! Zokinao anie izy iny hoa e! Sady amin'izay toy ny solon-dreninao mihitsy dia tsy esahanao saina akory? Dia ianao ve no ho solon-draiko? Ohatran'ny tsy mety ka! Hum! Kivy aho. Mba manahoana lesy izay Sandrine any? Rehefa avy eo aho vao ho any aminy e! Fa angaha elah tsy tao aminy e? Tamin'ny maraina ny tao e! Ein! Dia nankany am-piasana aloha, avy eo nividy an'ireto fanafody ireto. Fa tamin'lah tao tamin'ny maraina iny anefa nanao ahoana izy ka? Tsy mbola nahatsiaro tena mihitsy e! Zany ve? Hum. Dia iza izany no niandry azy tao? Angaha moa izy mila andrasana e? Olona tsy mahatsiaro tena? Raha nasaina nandrasan'i Tsiory e! Tsiory ve? Ehe. Tsa! Tsy miasa saina ny amin'izany izy e! Fa nahoana kosa e? Tafaresaka izay indray andro dia toy izao no lazainy. Ehe. Izany ve? Izany e! Lasa tsy dia matoky azy intsony mihitsy aho. Olona manao toy izany ve moa azo antoka e? Ka izay indrindra ko. Ramose Marc? Dokotera, manao ahoana izy ao? Misy ilanao ahy angaha? Zao e! Hoe ahoana? Tokony asiana miandry ihany hoa Madame Sandrine na tsy mahatsiaro tena aza. Zao mantsy an! Raha mahatsiaro tena tampoka eo izy, tsy hay izay ataony sy hahazo azy eo raha sanatria tsy misy olona ao. Ao fa andrasako izy e! Zany hono ry Marc a! Ary avy taiza koa no nipoiranao tampoka teo e? Variana niresaka nareo dia tsy hitanareo akory ny neviako. Inona zao no nampihazakazaka anao eo? Sao tara fidirana aty amin'ny hopitaliko. Tena misy tiantsura atao mihitsy a! Inona ary e? Dry, f'inona ty ataonao? Saika. Aa, rehefa miandry marary dia tsarovy fa tsy mahazo mikitikitika n'inon'inona. Tsy azoko atao ve izany? Efa hoe tsy mahazonao atao ny mikitika n'inon'inona. Ain'olona anie no lalaovina eto ka mitandrema e! Hum, sao dia hamono olona eo e! Raha misy mampanahy na mampiasa saina anao dia tsindrio fotsiny ity bokotra ity fa misy olona ho avy eo. Ka. Aa, tsy misy ka. Ary mba mikisaha kely amin'izay aloha ianao hizahako azy. Nampiantso anao mihitsy aho. Fa misy inona dokotera? Aa zao e! Ze miandry marary eo mba ilazao kely tsy hikitikitika, ndrindra indrindra fa ny serum a! Angaha moa mikitika serum rehefa miandry azy e? Aa ze mandimby anao eo anie no tiako lazaina e! Ohatran'izany zao le tovovavy kely teo iny, araho maso tsara iny. Ahoana moa ny aharahako maso azy? Efa ao ve izy dia ilaozako hanara-maso azy indray? Raha izany ve tsy efa naman'izaho ihany ny miandry azy aty? Eny e! Marina izany fa hafaro mafy fotsiny izy. Hum! Sao hanao tao foanao mantsy. Efa heno re izany fa dia ho tenenina izay mandimby azy aty e! Ilaozako amin'izay angaha aloha ianao dokotera fa hividy an'ireto fanafody nasainao vidiana ireto aho aloha ka. Hum! Andao ary. Manahoana ianao mademoiselle? Hay dokotera, manahoana ianao? Hum, mahafatifaty be ahy ianao rehefa ety an-dalana. Aiza koa? Marina anie izany e! Hono hoa, maninona moa raha mba miaraka misotro ranom-boankazo kely isika? Sao ve? Hum, tsy maninona ka! Fa iza aloha ny anaranao fa tsy fantatro ne e! Tsy ory, ary ny anao? Manjaka kosa ny ahy. Tiako be izany anaranao izany. Izany an! Fa za izany tsy tianao? Tiako ka! Tena tianao ve? Tiako ohatry ny olombelona rehetra satria tsy fahavaloko. Hum, mahay miresaka kosa ianao ity ka! Ary etsy za diso fa mangetaheta mafy aho. Ndao ary e! Inona koa ty ataonao ty ry Tsiory a? Bahary! Ataonao inona iny ondana iny? Saika hiondanako. Saika hiondanana ve dia engaina atao inona e? Akobakobaka ka! Akobaka ve dia eo amin'ny olona marary io no ataonao e? Tsy azoko koa ianao ka! Inona ary no mahasarotiny anao eo? Ny fihetsikao no mahagaga ahy fa tsy sarotiny aho. Nampanantsoa ny dokotera letsy aho. Fa nisy inona e? Tsy haiko koa ze hitan'i dokotera nikitihany tsiro tao amin'ny izy niandry an'i Sandrine tao e! Fa somary nibedy ahy izy mantsy. Zany ve? Hum. Mba be kitikitika akory zany a! Tia jerijery? Asa letsy a! Tsy haiko intsony e. Fa tsy misy olona hafa afaka mifandimby amin'lah nga hikarakara azy e? Sa dia hoe tsy maintsy Tsiory foana? Tsy olona avy eto anie izahay fa samy mpiavy e! Ka iza ary ny hanampy ahy io? Dia ahoana fotsiny izany? Tsiory no nataonao toy ny zanany e! Satria efa maty hono ny vadiny sy ny zanany noho ny setrasetran'ny hafa. Dia i Tsiory izay zanak'olona nipetraka tao aminy no noraisiny. Hay ve izany e! Talohan'ny niarahanay izany tantara izany e! Kanefa koa ity izao ny zava-mitrangako. Vaky mihitsy lesy ny lohako a! Tsiory a! Rehefa mba miandry an'i Sandrine re ianao dia aza be kitikitika fa mahatezitra ny dokotera ny zavatra nataonao a! Mba nijery taratasim-panafody fotsiny ako. Sa tsy azoko atao koa izany? Ain'olona anie ny eo an-tanantsika fa aza dia manao somonga ohatr'izany e! Ianao io be saina io ihany. Nareo koa izany miseho sarotiny daholo izay tonga mijery an'i Sandrine ao, na enao na i Bary. Ba, Bary? Ie! Miaraka mihitsy angamba ry zareo fa sarotiny ery i Bary isaky ny tonga mijery azy eo. Hum! Ka nisy fihetsika nataonao taminy angamba sa? Hunt! Inona koa no nataoko taminy fa izy no efa kizitina. Ary toa mihetsika ange Sandrine izany e! Andraso e! Sandrine, Sandrine, aza miseho amin'izay tonga eo hoe efa mahatsiaro tena ianao a! Izany a! Ho fiarovako anao ny anton'izany. Manaiky izy marina. Atao fotsiny izay azahoanao aina. Izay a! Salama ianao? Ao aloha izany izany mararintsika izany. Hum. Efa mahahetsika izy ity fa mbola reraka be. Raha izao fandinihako azy izao dia hatanjaka tsy ho ela izy raha arahanareo tsara ireny nolazaiko anareo rehetra ireny. Manahoana nareo? Salama. Manahoana ianao? Afaka mandeha ianao ry Bary fa efa tonga aho. Aza be kitikitika ianao a! Ianao mantsy toa pelipelika izay ihany. Eny tompoko ô! Zay fa ilaozako aloha nareo. Tapitra lesy ny congé-ko a! Tena miasa mihitsy ny saiko e! Eh tsy io aza fa eko inona koa mampiasa ny sain'lah? Izy irery ve letsy hahavita inona eo a! Sady olona hafahafa iny. Hafahafa ahoana koa? Tsy dia tena tia an'i Sandrine anie izy iny e! Eh olona nitaiza sy nitondra azy ho toy ny zanany ve dia tsy ho tiany? Zaniko. Be ny zavatra tsy hain'lah sy tsy fantatr'elah e! Ka inona ary no hanampiana an'lah e? Aleo aloha rehefa miditra miasa dia ho hita eo indray e! Fa nahoana ianao no tsy avy dia maty e? Ianao miseho ireny koa nefa Ntsa! Tsy misy ialako anao. Ny ilaiko izao dia ny hialanao haingana eto amin'ity tany ity. Amin'izay, izaho irery no tompon'ny fananana. Aiza moa no hahalalako raha fananana navelan'ny raiko sy ny reniko io galabonanao io dia mody raisinao ho toy ny zanakeo aho? Zay lesy a! Tsy hita ny nalehany hoa. Tonia aloha e! Fa iza nilaza an'izany tamin'lah? I dokotera niantso ahy. Andraso fa ho avy ary aho. Ieny ary e! Miandry an'lah a! Sandrine, Ahoana? Ato aloha ianao maka aina a! Rehefa matanjaka tsara ianao dia mihevitra izay hatao tsika. Fa inona anefa no anton'izao e? Ary Marc? Ataovy izay hampatanjaka anao aloha e! Hisy dokotera sy olona hikarakara anao avy eo. Zay fa ho any amin'i Marc aho aloha. Eny ary e! Misaotra re ry Bary a! Sotasota. Diam-peno ny soritra.